Tongasoa eto amin'ny MCTV. Manaraka ny fandaharana sary miaina kristiana malagasy ianao izao na Madagascar Christian Animation. Androany tsika dia hanaraka ny mampiavaka ny ankizy mivavaka rehefa any am-pianarana. Andao ary e! Coucou manahoana? Salama. Inona ny vaovao? Fahasoavan'i Jesosy dia izao salama tsara izao. Ary ny anao? Toa somary malomaloka ianao androany. Ratsiratsy ny notiko tany am-pianarana dia bedin'i dadanay aho dia somary malahelo kely sy kamokamo aho handeha hianatra. Izany ve? Mampalahelo koa izany. Fa ianao hoa maninona no sady mahay no sady mifankatia be nareo ao an-trano sady tsy bedy matetika? Ie, za mihitsy loha e! Za tsinona mivavaka alohan'ny mandeha mianatra mangataka fahaizana amin'i Jesosy. Dia mivavaka koa alohan'ny manoratra any am-pianarana. Zany ve? Ie, zany tsinona no nampianarin'i dadanay sy neninay, dia mianatra lesona fanampiny fotsiny. Dia tena mamaly vavaka ve Jesosy? Ie, Jesosy nge miteny ao amin'ny Salamo 32 hoe hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalan-kalehanao aho. Sady Jesosy tsy mandainga. Hay! Ndeha mba hanandrana an'izany koa aho zany. Efa alohan'ny handeha hianatra dia mivavaka. Rehefa tonga any am-pianarana dia mivavaka koa zany aloha. Ie, andramo dia ho hitanao fa tena tsara Jesosy e! Coucou, falifaly izy izany an! Ie, falifaly mihitsy nanaraka an'ilay torohevitra nomenao aho dia nisolotra ny laharako tany am-pianarana. Dia faly be dadanay sy neninay. Merci beaucoup! Waouh, tsara be izany! Tohizo foana e! Anjaranao indray izany manoro olona hafa milaza ny hatsaran'i Jesosy. Sarotra antsika ankizy. Vavaka alohan'ny mandeha mianatra. Vavaka any am-pianarana. Dia mianatra tsara ny fanampiny. Avy eo sady mahay no hendry. Narahanao teo Madagascar Christian Animation na Sarimiaina Kristiana Malagasy. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana androany. Amin'ny herin'ny anio toy izao indray eto amin'ny MCTV.